Christina. Sarah. Dia zahay Food Lovers. Coucou daholo. Hitanareo amin'izao Food Lovers satria zay ao amin'ny t-shirt anaovanay ireny any amin'ny Sarah Stéphanie Mathieu. Sorana be da be foana. Karen Douane cadeau by Karen Douane ny pageny dia aiza andratsika fa androantsika dia andeha ratsika anandrana sakafo resto anankiray efa ela misy azy amin'ny le jardin du Raffia any Antaninarenty dia dahoaritsika dahoary. Jardin du Raffia dia Ambatonakanga dia atona iny avantsika finerantsika manaraka arak'le taon'le introduction dia andao andramantsika Isana be da be moa zany ny Tap Send zay sponsorisé an'ity vidéo ataonay ity dia ho anareo zay tia andefa vola ho anay aty Madagasikara aty avy any Canada avy any USA kokoatany ho anareo avy any Europe any et misy koa ny La Réunion sy any Mayotte. Dia azadiny fa ampiasaina i application Tap Send hitanao any amin'ny Google Store na eny amin'ny App Store afaka téléchargenao avy any andafy ianao andefa vola aty Madagasikara tsisy frais io dia mampiasa ny code promo DS Family na €1 fotsiny ary nalefanao dia mahazo bonus €5 be zao ianao raha mampiasa ny code promo DS Family. Dia le olona aty Madagasikara ka mandray ny vola alefanao via Airtel Money na Orange Money ihany koa marihana fa 0 frais d'envoi io sady pratique no sécuriser tsara naiza misy anao na firy mety foana dia zay miraha so bebe dia azadino Tap Send ndao i Tap Send dia ato amin'ny Jardin du Raffia zany cuisine zareo indienne, européenne, malagasy, marocaine dia manao pizza au feu de bois koa zareo. Présenteko anareo zany ny carte ato amin'ny le Jardin du Raffia. Ato misy pizza dia ny pizza anjareo misy karazany be da be variation de prix 20 000 ariary ka hatramin'ny 30 000 ariary. Dia reo avy ny karazany misy raffia, 4 fromage, fruits de mer, cannibale dia végétarienne, margherita, capricieuse dia bolognaise amin'ilay tiany Tiffany sy Mathieu tsara mihitsy. Dia carte anjareo zany misy karazany atao antsika zao manana carte européenne dia atao ny plat rehetra plat indien. Dia tomboko amin'ny ato aloha ny carte européenne zany misy entrée froide
Zany hoe karazana salade, ohatra hoe salade César, dia misy entrée chaude, ohatran'izao gratin de fruits de mer, crêpe farcie, pavé de fromage. Dia ato indray misy ny resaka zebu rehetra, zany hoe steak tourne-dos, roulade de zebu, dia manana koa zareo tout ce qui est à base de poulet mazava ho azy, escalope, poulet au vin, dia poulet à crème champignon, cordon bleu. Dia ato indray mi poisson crevette. Dia ato izao misy poisson miel et sésame, intéressant be fa mbola tsy nandramana mihitsy. Dia misy camaron crevette sauce thaï. Dia zay maha hoe européenne anazy zany, misy karazana cuisine isan-karazany. Dia atontsika manana magret canard rehetra, magret de canard au vin, au miel et sésame sy poivre vert mazava ho azy. Dia ato indraitsika mahita karazana grillade, zany hoe brochette zebu poulet na mixte na poulet entier. Dia manana choix nareo marinade hoe atao indienne ve izy sa barbecue sa mexicaine. Dia snack mazava ho azy frites nem sambos. Dia rappel kely sambos ny raffia zany le anisan'le nahazo lahana voalohany tamin'le top 3 nataonay iny, dia averinay andramonao nareo refeo sambos. Dia atontsika manana soupe, dia pâte an'zareo wok poulet, crevette zebu, dia misy mixte, dia misy spaghetti bolognaise. Dia farany fatsiny kely indrindra zay anisan'ny plat ankafizin'ny dina, couscous poulet, mouton, dia royal. Dia ato indray ny plat indien rehetrarehetra. Dia asehoko nareo tsirairay mihitsy ny plat indien. Za moa zany tsy dia tena mahay mamaky an'izy fa en gros misy naan, indraso ambeko ny dina dia dina présenté anareo an'izy fa dina tena spécialité any mihitsy no sakafo indien. Efa avy ny présenté ny carte plat européen zany sara teo dia amaky plat indien atsika tsy hoe spécialité akle izy moa zany fa ho ezahako tantaraina aminareo. Misy naan zany ohatran'le pakipaky reny, dia misy an'le butter naan na karazany maromaro zany afaka isafidianana. Dia misy koa ny parata sy ny chapati sy ohatran'ny karazana mofo tamin'ny andron'ny Jesosy daholo le izy fa ny pétrissage tsy mitovy. Dia ny tandoori zany plutôt poulet angambany izy io raha tsy diso fa tsy mahadiso. Dia ao koa ny riz basmati zay tena spécialité indien. Riz basmati miaraka amin'ny riz safrané, ohatra mampite anana zany riz safran sy riz au cumin zany tena ohatra mitady ho atsiro. Dia reto daholo. Dia misy ny biryani karazana be dia be, karazana vary miaraka amin'ny légumes dia sauce biryani. Dia misy koa ny chicken poulet façon indien zany reto. Io zany misy hoe zafrazi zany, style lafa mihitsy ny panjabi ohatrany hoe akanjo zany io. Dia misy ny chicken sagoala sy saucisse. Ny variation de prix atsika zany atreto aloha ça varie de 3000 ariary à 25 000 ariary eo. Fa tizako ato ambany sao dia mbola misy prix hafa. Misy koa ny crevette rehetra zany façon indien daholo. Dia fantatrareo moa zany poisson, crevette, agneau, mouton, tsy ahita porc mihitsy antsika aloha zany satria façon indien. Dia misy ny plat végétarien ho anareo izay tsy mihinan-kena nefa tia misy sakafo indien. Dia misy an'ireto karazan-drazan-javatra reto. Dia misy tali zany ohatrany hoe karazana formule angamba na fahitako azy zao. Dia tali crevette. Dia misy yaourt, dia misy curry, dia misy sambos anankiroa ohatrany hoe plat découverte angambany.
dia ohatra ohatr'izay zany ohatrany karazana tapas zany Italia dia misy 27 000 ariary ny crevette dia izay ny carte atao amin'ny le jardin du raffia. Misy misosoka tampoka zany dia hoe aza misosoka fa misy ny boisson ato zany hitantsika ato ny viva ny jus tarifany jus ny BRGM sy ny Golda Blanche ary ny chill dia misy ihany koa izay tia mafanafana rhum sy ny whisky consommation sy ny apéritif zay dia ohatrany hoe Jack Daniels zao misy Belize misy zany Tanansaray iny any amin'ny tena le whisky no atony le izy dia izay ny carte tatao raffia dia zay dia zao zany nareo hoentintina manao tour ny atao amin'ny jardin du raffia ohatry ny ahoana ny atao anatiny ato dia inona avy ny zavatra hitanareo rehefa makaty nareo dia andahoarany aseho anareo le izy ato amin'ny le jardin du raffia tsika zany zao ety Ambatonakanga dia ato le araka le nitenena teo ato ny anao dégustation dia niova be tato fa lasa ohatrohatr'izao zany décor lasa misy bar dia misy an'itony décoration lasa brique fotsifotsy tony dia lasa misy open scène ihany koa ny open scène ato amin'ny jardin du raffia dia afaka mihirahira eo manomboka mercredi dia ny heure d'ouverture an'zareo folo ka hatramin'ny roa sasany dia amin'ny 10 ka hatramin'ny folo sasany alina dia ohatr'izao zany ny ato rehefa ohatrany hoe chill kely dia eto zany rehefa weekend misy fotoana misy live sy cabaret an artiste ohatrany tamin'ny passagenay ato zao dia misy live any nasonge jerentsika misy live rahan'ny zareo amin'ny rôle fa amin'ny 16 juillet dia ayam ny 16 juillet 15h dia à 20h rôle fa sy mingana dia rehefa tsika hanandrana izay moa ny ampisitsika anao dégustation ndao andramana dia andaorintsika anao ndao andramana amin'izay zao ndao andramany dia zao tsika zany dia hanandrana an'ity rhum arrangé spécial ato amin'ny jardin du raffia ity dia ho andramako ity misy karazany roa samihafa izy ity dia ity aloha andramako rainga man café mafanafana tsara digestive tsara le izy zany rehefa le anao le voky be iny dia tia ohatra misy goana vary ty dia tia andramako tiora misy tirona café fa alcoolisé tsara le izy kely matsio koa ny tainandrana dia kopatanao azazakely rehetrarehetra ny trano any ty moa zany tsy dia azo andramana masina ankizy fa ty le varimanitra any ty le café zany mahery be ino le café ok ela mety tonga dia maty le lelaka maty ny lelaka zany satria dia mahery be re sy sarotra dia manomboka mitotoka efa tonga ny sakafonay atao amin'ny le jardin du raffia misy anay androany aty Antaninarenina Ambatonakanga amin'ny atofaritra dia ny andramanay voalohany pizza ty zany tena
Sotro jus aloha. Sotro jus aloha zany rehefa mivory zay dia tapaka fa misotro jus. Dia atsangany tanana izay sotro jus azy. Ny jus atao amin'zareo zany a dia ohatran'izao hitanareo amin'ny tsy haiko ny hitanareo matavy be le eto ambony. Dia andraso aloha afangaroiko tsara. Dia sotroina. Ameko ny Tiffany Mathieu aloha dia andraman'zareo hoe hainy ve hoe jus de ino zany. Avy eo hoe zoky. Grenadelle. Bravo be Tiffany a. Grenadelle zany ty a. Dia zao tsika tia ny jus a nalainay androany a. Matavy tsara, frais be a. Tsy haiko hoe garana firy kilao no mipitserin'zareo fa matavy be izy. Dia ty anankiray ty a. Inona moa ny anaran'ity teo? Lassi a anisany hoe poisson karana zany. Dia andramantsika aloha dia tantaraiko anareo ohatry ny ahoana ny tsirony. Paoziny zany ohatran'ny hoe milkshake ohatran'izao a. Mandroatra be ny eo ambony a fa matavy. Tena tsara be, tena milay be ty. Andramony a. Ahoana ny tsirony? Ahoana ny tsirony? Misy bombo? Anga? Tsirona bombo velay izy. Ie, marina. Ary nen'ny Tiffany, vas-y goûte. Misy bombo sady mamy. Misy vaingana fruit a. Dia misy tsirona yaourt a. Dia ohatran'ny hoe milkshake fangaro yaourt a. Tsirony fa tsara be, onctueux be izy. Lay be. Dia hihinana pizza amin'izay tsika? Hihinana pizza amin'izay zany zay a. Anao ndao andramana pizza. Dia ty pizza ty a ny antsoina hoe pizza raffia. Mazava ho azy a. Maharafia anazy zany dia ty anisan'ny spécialité an'zareo. Ato daholo zany karazana misy européenne sy indien. Vetivety a. Atao sady foto-tsakafo le lassi fa alao aloha tsoahana. Dia hohanina. Alao aloha pizza no antsika. Pizza hohanina fa Tian'ny Mathieu a. Tsy masika io ka. Pisy sakay io. Tiffany aloha manandrana voaloha. Dia Mathieu. Ohatran'izao zany a ny eo ambonin'le pizza misy poivron tongolo dia tsy haiko tiana poulet na viande fa poulet aloha fahitako anazy a. Dia misy ohatran'ny tandoori. Dia misy olive dia nao andramako dia tantaraiko anareo inona ny henoko. Misy tsiro karana ohatran'ny masala sy ny curcuma sy ny pandia. Dia ny henoko a. Dia malefaka be le patiny a. Ohatran'izao. Dia be be le inona moa ingrédient ambony généreux be. Na le fromage arany a io mieky io. Dia le sisiny ity zany tena itiavako pizza dia andraso aloha andramana. Tena tsara le izy. Na cuisson le pâte a tirenareo ne. Masika. Migonfla zany le sisiny. Iza mbola hihinana? Tiffany mbola hihinana pizza? Mathieu rery ngamba zazakely tena miondana olive noir, tena tiany be olive noir. En résumé ty pizza ty malefaka be tsy be sira mihitsy fa atonony tsara ny assaisonnement dia généreux be ny ingrédients. Toizatsika ny dégustation mbola atao amin'ny raffia misy atsika dia anandrana an'ity sambosa manatantara ity zany.
Tia le anisan'ny sambosa coup de cœur anay sy Dina dia mba tianay zaraina aminareo hoe aiza misy anazy a. Dia tia zao a sambosa viande, manao sambosa hafa koa zareo, fromage, poisson sauce fa tia aloha zany tena ankafizinay. Ohatran'izao ny ao anatiny a, hitanareo le hena dia mbola midona tsetrika tsara. Dia manasa daholo. Tiavako ilay sambosa zao a, dia patina sambosa dia le ao anatiny. Tsy mety avela tsy mihitsy le hena ao anatiny. Tena vrai sambosa zany nareo a. Dia asi crudité kely. Tony moa zany matoa ataony eny ambony vilia dia mila hohanina. Sambosa zareo a milay be. Mikarepoka be le sisiny a dia le ao anatiny a be hena be. Dia ankoatran'ny sambosa zavatra tena anisan'ny farak'izay tiako koa kimo. Dia zay zany mihinana kimo eto an-tanaty dia andao andramana dia mba andramantsika zany hoe kimo. Ohatran'izao ny ao anatiny a, misy ovy mazava totokena dia karazana karana isan-karazany. Ohatran'izao a. Dia hohaniko amina hanina. Fa afaka hohanina amin'ny mofo dipaina koa tia dia asiana citron kely izy a. Tia le nanana inona ary tia? Fromage. Misy fromage zany ao anatiny dia izy tia be voka be tamin'ny tonga teo. Izay ny lalàna vrai nanana. Be voka be dia malefaka be. Dia zaraiko roa izay hitanareo ohatran'izao a. Zao fihinanana anazy amin'izay reny le fromage reny anaty reny botsinao anatiny ao. Ina ndry? Tiara. Dia io zao le fromage. En tout cas aloha patin'le nanana zareo réussi be botsina be le izy. Botsina be le izy ohatran'izao. Zany hoe ça va be zany ny ina moa maîtrisage ny tao ambadika atao. Dia hohanitsika amin'izay. Hohaniko amin'izao aloha dia avy eo hohaniko amin'ny kimo dia tantaraiko anareo ny tsirony kimo. Be fromage be, eny be ny tsirony fromage tsy hoe masira be le izy na mamy be neutre zany le izy fa au fromage zany hoe mety foana tiana hohanina mamy na masira. Dia hinana le kimo amin'izay tsika ohatran'izao le kimo teo dia ataontsika eo ambonin'le nanana ohatran'izao nany fromage dia andramantsika hoe ohatrany ahoana indray izy na hohanina amin'ny kamana. Le kimo zao koa le assaisonnement juste parfait. Zany hoe tsy ina moa sady tsy be sira be ny tsy ampy sira fa atony tsara dia heno tsara le karazana épice ao anatiny. Dia riche en ina moa zany somary misy goût oriental be zany le izy satria misy peps amin'le touche maitsomaitso reny. Dia andramako ihany ty tuile ty ho anareo satria nareo zao be dia be mbola tsy nihinana tuile. Ty zany antsoina hoe tuile bon neutre le tuile réussi tsara coloré dia zay dia ameko ny Dina amin'izay ny fanandramana. Rehefa avy nanao dégustation zany i Sarah dia
andeha amin'izay no andeha dégustation nanjarako zany gratin aux fruits de mer mbola atao amin'ny jardin du raffia foana tsika de ohatr'izao le gratin aux fruits de mer mamay le plat fa mafy be azy zany no tena marina de ohatr'izao misy fromage misy sauce kely de ny ao anatiny misy ny sauce ohatran'ny somary ohatran'ny rosé kely hitanareo de ohatr'izao zany le izy eny be mihitsiny misy an'le chair de crabe eny be mihitsiny ny fofony atony tsara ny assaisonnement eny be crémeux be le izy de misy fromage tosina fromage kely eny le chair de crabe eny le crevette eny ofitrondroko généreux be les fruits de mer ao anatiny tena rehefa manao rappel na ohatrany hoe ny plage zany le izy hoe tena eny be le fruits de mer de apiko bouchée anankiray ty ozy izy raha hoe tsy maintsy manandrana amin'ity fa tsara be le izy malefaka be aloha tena moelleux be le paty de tsara be tena tsara matsiro tsara le goût bien assaisonné daholo tena mahavoky tsara de hotoizako ny dégustation ka andrama kely aloha ty kimo tsara ty misy herbe moa le izy ty zany kimo ohatrany hoe manakaikaiky ny butter chicken le kimo propriété en kimo misy pomme de terre de misy totikena de misy épice kimo eny daholo ny cumin eno ny masala tsara be ary ny subtile be le sel de tena tsara mivoaka be mihitsy ny tsirony le izy toizako amin'izay le dégustation teo anandrana ty oignon bajia ty zany ohatrany hoe beignet d'oignon zany le izy à première vue zay no baziny de osokafako eto masinareo eto bajia misy jaune ohatra misy curry tsy haiko na izy na tsisy de na cumin curcuma de andramako amin'izay ressentir malefaka be le izy tsy araka le ohatrany hoe mofo sakay ohatrany hoe misy teneur anatody ambony be de malefaka be ny tsirony le izy fa tsy bourratif zay no zavatra maivana be le izy zay zavatra tsapako am'le izy de tsara ny tsirony satria misy an'le épice karana de misy an'le coriandre tsara le izy de andramako miaraka am'le sauce ty sauce ty aloha hoaniko am'izao misy oignon de misy coriandre de ohatrany mayonnaise misy touche sucré acide kely ohatrany hoe sauce cocktail ohatran'le foantsika amin'ny burger reny fa ny différence misy oignon sy coriandre ao anatiny de andramantsika miaraka amin'ity mame tosina peps sy fraîcheur ho an'le oignon bajia le izy zany tsara le mampiakatra goan'le le oignon bajia ohatrany hoe mihinana frity sy mayonnaise non dégustation na plat spécialité ato misy ny couscous royal betsaka aminareo angamba ny couscous ohatrana fa voalohany tsika manandrana couscous ato aminao andramana de royal ny ato ma royal azy misy poulet misy cocasse misy merguez saucisse ary misy ihany koa ny viande de mouton misy mouton misy légumes misy endive misy
Inona moa ananan'izy ity courgette dia misy pois chiche, carotte ohatr'izao zany tena gourmand be ilay izy satria raha ohatran'izany ilay zao oriental équivalent-na genre hoe choucroute any Andafy dia andramantsika amin'izay saosy a tonga dia andramantsika aloha ny saosy za tena tia manaraka nytony tokana ohatran'ny karazana bouillon ilay izy bouillon andrasa soroko anareo nge bouillon ilay izy a dia réduction ilay miaraka bouillon ilay légume dia miaraka amin'ilay agneau satria moa zany ny base-ny sakafo oriental agneau no tena hohanin zareo dia izay maroyal azy dia ho andramantsika miaraka ny couscous tsy maintsy hohanina miaraka amin'ny saosy zao zany le izy tia bouchée anankiray a dia tsara be le izy ohatrany hoe mihinana vary métis paty dia matsiro be le izy hoaraka amin'ity saosy ity tena remonter ny goût-ny couscous satria na le couscous fotsiny a dia ohatrany hoe mihinam-bary a fa tsara dia ho andramantsika miaraka amin'ny andramantsika tsirairay aloha hoe agneau ity le agneau aloha mouton malemy be tsara be ny cuisson ity dia andramantsika ny pois chiche ity zany ny pois chiche ohatrany hoe kabaro metesy voanjobory be métis be dia misy endive rehetra zany légume nangalana le bouillon tato ohatrany hoe chou kely zany ty ohatrany endive ty ity ny vrai chou fa moelleux be ty zavatra ty dia tia poulet courgette dia ty farany raha mako manokana dia anisy bouchée anankiray a globalité a rehefa eo anareo marina fa tsy masika ny merguez tsy masika izy a dia asiko bouchée anankiray ho atsika asiko à peu près le zavatra rehetrarehetra hitantsika atao anaty vilia ato dia ho asiko saosy dia ho anareo rehetrarehetra tsara be daholo ny cuisson ny assaisonnement atony tsara daholo ny assaisonnement ny tsy écœurant raha za manokana dia laniko ty plat ty fa moa zany hoe tsy gourmandise natao fa ndao andramany dia ho asiko an'ity ohatr'izao zany bouchée-ako anankiray tena conseilleko recommandeko anareo ty plat ty hita mihitsy hoe vao maîtriser zareo ny cuisson rehetrarehetra ao anatiny sy ny goût ty tsy épicé be loatra tsy écœurant fa matsiro nefa tsara ty zany bouchée anankiray ho anareo rehetrarehetra koa fatana ho anareo any amin'ny Maroc, Tachine, Dubaï, Algérie mopatana anareo dia zay ny dégustation ka pizza izy sara andramo le pizza be garniture be misy anao frity a misy fromage a dia misy an'le tandoori poulet tandoori teo dia andramako tsara be mipaty moelleux foana ina tsy anisany ahafantarana pizza io le moelleux le patiny a bien pétri izy amin'izay fotoana izay dia tena tsara be mihitsy le izy a dia matsiro a fa tsy tsara be ny assaisonnement conseilleko anareo koa ato amin'ny jardin de Raffia zany cuisine indienne tena tsara copieux nefa tsara matsiro be matsiro tsy le makareo fa tony tsara andramonge dia faranako amin'ilay sambosa ty zany efa coup de cœur anay sara efa
efa zanakatrano ty sambôsy ty fa tsy invité surprise tsony. Tava rehefa mividy an'ity zahay any amin'ny jardin du Raffia any amin'ny Raffia any Basmati ny vato de misy ohatran'ny saosy kely zay ampiarahan'zareo aminy tamarin de saosy de misy sakay. Tava eo mampatsiaro anazy sambôsy amin'ny fahazazako. Tsara généreux be le viande de tsara le épices karana ao anatin'le izy. De nefa misy an'le fraîcheur le herbe coriandre sy persil tsy ohatran'le tongolo fotsiny reny. De zay ny dégustation tato amin'ny jardin du Raffia. Merci beaucoup. Izaho sy anao samy vonona de zay dégustation anay tato amin'ny le jardin du Raffia. De la rive-tsika mameny iny? Bisous be daholo bisous. Tandrany. Izaho sy anao samy mahafantatra fa na umoja na usarotra de tsy ufa tsy fatika mandraky zay no tanjona. Ny cadre atao amin'ny jardin du Raffia Ambatonakanga dia omenay 9/10 hitanareo le izy midina tohatra kely iny efa nidy izy taloha fa zao zany velona misokatra de tena retour en force. Lasa miova be tao zany chill be somary maizimaizy le olona sarikenatra kely reny efa tehirevirevy nefa tsy mitady zavatra bordel be de ao tena idéal mampiarapiaraka kely nareo zany de makao tsy manino. Ny couleur somary coloré misy coin ahafahana manao ina moa open scène de misy ina moa open bar moa zany misy bar de misy coin salon misy open scène nao afaka mitendritendry de tendritendry afaka milalao mozika afaka mihaino hoe mozika fotsiny koa de misotrosotro sy misakafo de zay ny anina indro kely angambany hitanareo ihany moa ny Ambatonakanga iny sairakirana amin'ny parkina ny ololeny de zay no ametrany kely be molina aminazy fa miova tanteraka ny visibilité ny entrée lasa milay be tsy mitovy amin'le taloha ohatrany ihany iny fa lasa mazava be misy enseigne lumineuse sy ny tariny zay. Service tao amin'ny jardin du Raffia Ambatonakanga de omenay 9/10. 9/10 tena efficace ny service zao mandray tsara zareo sady le propriétaire le gérant tena sympa kely izy mivady hita taminy sy machine ohatranareo sotratsika rehetra ohatratsika kopatanana ho anareo kopatanana ho an'ny tatamoa sy ponina mampionina azy ao anaty sary miaraka aminay moa zany tena mahafinaritra be accueillant be zareo l'équipe atao ambadika atao koa mahafinaritra de sarikenatra kely ary de mahafinaritra kopatanana daholo de satra fandraisana service moa zany anisany proposé zareo le niteneniko teo le open scène zay manomboka larbi de ny heure d'ouverture moa efa nitenenay teo any amin'ny 10 sasany de amin'ny 10 sasany rehefa mivoaka rivariva zany nareo de tonga avao hoe fa mahafinaritra zay de zay ny service. Ny note sakafo tao amin'ny
le jardin du Raffia. Ambatonakanga. Dia omenay. Noti 9,5 sur 10. 10, 9,5 sur 10 notiny tao. Sakafo. Manana carte anankitelo izy cuisine européenne. Fangaro zany méditerranéen sy ny France sy ny rehetrarehetra karazany ohatr'izany. Thaïlandais. Misy soupy. De misy les plats indiens. Plat indien c'est tena spécialité anjareo aloha tonga de singaniko manokana aloha satria spécialité anjareo. De misy ny pizza moa zany iny tsy maintsy ao anaty carte foana iny hatramin'izay ny Raffia. De poisson. De poisson koa. Poisson manakarazana poisson rehetra izy zany poisson chaude ny cocktail sy ny roman arrangé. De ny zavatra ny zavatra nohaniny atao to de tanisaiko aminareo eto misy an'izay entrée zay onion bhatia. Onion bhatia ohatrany karazana mofo sakay, mofo anana tonga tafiana malefaka be izy nuage sy tsirony. De naka ihany koa zahay gratin de fruits de mer zay le européen zay plat européen. De ny nanana dramako voalohany aloha le nany fromage. Le nany fromage zany tena malefaka be io ny anisan'ny moa nana tsara indrindra zay nandramana tato amin'ny andramana zay anasana ianareo misy maîtrise zany parfait anaty pétrissagen'le nanany tellement de hainjareo le izy. D'ailleurs hita tany anatin'le pâte à pizza le izy. Tsy le pizza koa tena. De vateny pizza ihany tina pizza Raffia zany nandramana tao de tao anatin'le pizza Raffia daholo ny oriental sy ny indien. De tsara be izy satria misy poulet tandoori tao ba généreux be le izy zany efa malefaka be le paty. Miova be zany ny tsirony sakafo zareo tsara. De nisy ihany koa tao amin'ny fanandramana zay nataoka ny couscous royal moa zany tao anatin'le izy hitanareo amin'ny sary reny zay io plat io anisan'ny coup de cœur akao satria misy ohatran'ny bouillon kely eo akaikiny de tena matsiro le izy misy harmonie ao anaty de go anatin'le izy de naka ihany koa zay ny incontournable sambos any Raffia, sambos viande zany tena raha mbola eto Antananarivo tana top 3 nareo fa nahita izy le tao anaty top 3 iny. Izy zany efa tompotrano fa tsy vahiny intsony tamin'iny toraka iny de tsy sarotra ny tsy nanao andao-andramana niaraka taminy rehefa nandalo tao amin'ny Raffia izy. Dina coup de cœur là? Coup de cœur koa ilay couscous royal de ilay de naka ihany koa zay poisson. Kimo. Kimo na taminany. Teo amin'ny kimo zany tiana kokoa hoe somary misy ronindrony kely le zany un peu plus liquide. Efa napitainy tompona andraikitra ny hanina ny de ny anazy zany coup de cœur riavana gustativement parlant tsara daholo fa ny couscous royal coup de cœur koa ary mbola tiako ihany koa le nahanina sy ny sambosa. Le namo zany efa ianareo ihany sambosa nahanina de pizza tena tiako. De akoatran'izay naka boisson zay nisy boisson hafakely zay zay tena anasako anareo manandrana anazy fa tena coup de cœur. Le dina roman arrangé tantarole roman arrangé. Tsy be alcool be le izy za moa tsy de tena hoe misotro alcool loatra fa nanandrana kely le izy tamin'indray mitoraka iny de tsy zaka lelako le sa tonga de ohatran'ny nina tsakay reny le. Inona parfait le roman arrangé le anankiray zany ohatran'ny hoe goût café. De sara zany na vita ny détecteur le café izy zavatra grand izy amin'ny resaka alcool izy. De za ndray na vita ny détecter le tsy na vita ny détecter inona fa le goût anankiray ohatran'ny hoe vary masaka. De naka an'izay ohatran'ny milkshake karan'izay zay. Lassi corosol. Hito tena raisinao to mihitsy de andramo fa tena sura fa tianareo. Izy zany ohatran'ny hoe milkshake fa en mode à base na yaourt de malefaka be tena nuage de rehefa misotro an'izy nareo de malefaka be izy de le voambony eny misy ohatran'ny fruit. Misy fruit zany enao tsakonao mandalo yaourt de jus de ohatran'ny hoe ronono
fa malefaka be tena tsy haiko fanazava azy fa andramo de tataroana andramo ka zaho zahay andramo ny aso de lasaina zay a 9h30 a tena nisany meilleur zany zareo a plakarana anatin'ny india ino moa fiteny catégorie catégorie plat oriental nisany tsara izy c'est zay bisous zay ny aventurenay andao andramana atao amin'ny jardin du Raffia atao ambatinakanga misaotra anareo rehetrarehetra abonné manaraka anay atrany any anatin'ireny réseaux sociaux rehetrarehetra reny dia tsika andao andramana foana mbola anatin'ny saison 5 any tsika zao fa mamarana saison 5 tsika riavana dia ho avy ny saison 6 atao masaka be dia tsisy publicité tsony fa tonga dia andao andramana ranoray io tonga dia ho anareo any velany ho anareo etonainy eto toerana efa be dia be andao andramana andao andramana re andao andramana zay a dia misaotra anareo fa be da be nareo a manaraka anay foana dia aza misaraka aminay fa zay koa vonay zarany tsara ho anareo foana zay dia andao andramana izaho sy anao samy vonona hiara-tany fampitantana amakivaky zany fiainana mandraky izay no tanjona